an'ilay gasikara no targetanay zany vao manakizany voalohany indrindra kely miresaky no tarinay rindra sy araviana anasosiana tsara an'ilay gasikara no targetanay zany vao manakizany tia amin'ny faritra Boeny teto amin'ny renivohitra amin'ny faritra teto Mahajanga ny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy volana aogositra lasa teo ny festival de l'écologie etsik'iray izay nokarakarahan'ny fikambanam-behivavy Farma na ny Femme Action Rurale de Madagascar ny rahan'izy ireo tamin'ny fikambanan'ny tanora antsoina hoe RJDD ary nanao tantsolika tamin'izany ny fikambanana Kradoi. Tamin'ny alalan'ity hetsika ity no nanafisan'izy ireo ny haitaky amin'ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fanentanana ny fifehezana ny fako plastika ary indrindra ny fijerena manokana ireo vokatra simika izay tena mandripaka ny zava-mananaina ao anatin'ny tontolo iainana. Hetsika maro loko no entina namariana izany andro izany, ny atomboka tamin'ny filaharam-be namakivaky ny tanàna, narahana teny fanentanana samihafa, tsy latsa-danja ihany koa ny hira izay niompana indrindra tamin'ny fiarovana ny tontolo iainana, ny arahana tamin'ireo mpanakanto maro teto amin'ny renivohitra ny faritra sy ireo mpanakanto tonga nasaina manokana nanafana ny avany avatovavy any, avany Antananarivo any. Tonga nitarika festival de l'écologie 2024 ny ramatofolohan'ny nasionaly ny fikambanana Farma dia Ramatoa Ravonyarson Antanirina Lilia izay nanatitratra tamin'ny lahateny taona fa tsy maintsy arovantsika ny tontolo iainana mba ho lova sarobidy apetraka ho an'ny taranaka mifandimby. Fanazavana. Manampy an'ity festival de l'écologie ity akory aby ianareo mbola tsara ny any avaratra Ego Antsohihy Boeny ya akory laly akory aby ianareo any atsimo akory aby ianareo any Fianaratsoany vita soany roa andro aby soasoa tamanayo akory aby ny any avakina karatra manao any nareo avy any Antananarivo ianare de faly miarabatsika rehetra tonga soa eto amin'ity festival de l'écologie ity ny voalohan-teninay ngambany dia misaotra betsaka anareo rehetra tonga manotrina sy manome voninahitra an'ity festival de l'écologie ity ny zavatra tiana ambala tsy dia lava be satria tsika maika hisomo maika hidôlo maika hikorana maika hanao fety dia ny teninay dia hoe fantatritsika ve aloha le festival de l'écologie inona le izy inona le atao hoe festival fety dôla ya fa inona le écologie
ao anatin'la ekôlôzia tafiditra ao daholo ny resaka tontolo iainana, ny roivoary, ny famokarana biôlôzika dia ataontsika ato anatin'ity festival ity ny fampisehoana an'izany. Ao anatin'ilay festival zany tsika dia ahita standy, ahita fanentanana, ahita fanabeazana, ahita hoe inona ny tokony atao manoloana an'izay fahampitehany tontolo iainan'izay. Ao firy ny fandraisana anjara anareo tamin'ny nanam-pitehana an'ity tontolo iainantsika ity? Izany tsy nanimba an'ilay tontolo iainana re. Vitsy kely azy isaina amin'ny ratsan-tanana. Eny e, ny tiana ambara dia izao hoe potika amin'ny tontolo iainantsika izay tsy nandraisantsika anjara betsaka akory. Fa ireo firenena efa mandroso manambola be no namotika ilay izy dia tsika no mizaka mivokatra ilay izy. Dia noho izany tsy maintsy mitolona isika, tsy maintsy mandray an'ndraikitsika hiady amin'izay tsy rarin'izay. Ka ny anton'ity hetsika sy fety ataontsika ity dia mba ho fanentanana fampatongava-tsaina ny rehetra fa tokony andraikitra isika rehetra amin'izay fanajana ny tontolo iainan'izay, amin'izay famerenana amin'ny laoniny ny roivoary izay. Dia izay ny antony anaovantsika nyity fety ity. Dia misy tany eny ho hitanareo misy fampianarana be dia be no hitanareo dia manantena ny fandraisantsika rehetra anjara. Ary ny anteninaiky fa samy hitondra mody lesona na dia anankiray kely ohatrany fotsiny azy ampiarinareo any amin'ny toerana misy anareo ho fiarovantsika ny tontolo iainana, ho fampiaratsika amin'izay fiarovana ny tontolo iainana izay sy fandraisana anjara tsika rehetra izay manatrika eto hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Dia makasitraka anareo rehetra, makasitraka tsika rehetra ary mirary korana mahafinaritra be. Enganeo mba ho salama tsara daholo afaka andy fa tsisy hoe tsy afaka nandia satria narary. Mangataka amin'Andriamanitra tsika mba tsisy izay. Eny dia izay ny teninay dia mibaraka izany fa misokatra ofisialy ty fetitsika ity manomboka izao. Satra betsaka. Robe vita amin'ny sachet, tsisy fangaro tonga dia sachet ranoray. Zany robe hitatsika izany. Iny koa ensemble vita amin'ny sachet. Iny hitatsika iny sachet tsisy fangaro fa sachet 100% la vitana iny ensemble iny. Indray robe vita amin'ny lamba efa tsilaina sirido ary sachet. Robe vita amin'ny lamba efa tsilaina ary robe sy sachet. Zany hitatsika izany. Manaraka indray robe vita amin'ny lamba sy sachet. Zany lamba mafatifaty zany dia robe vita amin'ny lamba sy sachet. Ary faratia lamba ensemble vita amin'ny lamba sy sachet. Ensemble vita amin'ny lamba sy sachet. Sinyako yan sa maefa ang mamuna po ang mga pares mo po. Sansan sa rin sa reta, Andre Kamtabo tingin. Sora na manuka na sang stilista. Yanika sa magkakanso ni Reu Lama Marpereu. Asik kepada mga dewa sa sensika ni.
miaraka mihinana ny anganiny fa samy sahirana amin'ny fampotehany ala tsentsina ny tatatra tototry ny fato manamaimbo ny tanàna ny lavapako misavovona miavosa ohatrany telombohitra misangaro daholo na ny fako moralo na plastika akora simika manimba ny tany miteraka entina mamoaka fofona mandoto rivotra iainina na ka mankarary sy manimba ny ozona piaro ny tany amin'ny tana masoandro manampitrotrotra ka ny ataon'ny sasany ao anaty alina ny tanànakio azy mametraka minina mamoaka rivotra ka manamaimbo ny fiarahamonina ka aokosika iaraka hitany fahadiovana fadiovany tanàna amongotry iretoto mba ho lavitry ny aretina arovantsika ny ala karakaraintsika tsara fa mamangeny ny ainy raha salama tsara Simba tutulai makasih fa ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fampiratiana trano eva izay nentina nampiratiana ireo vokatra ny vokaran'ireto tantsaha na ireto fikambanam-behivavy tantsaha mivodrona ato anatin'ny farma ireto toy ny vokatra azo avy amin'ny fambolena, vokatra azo avy amin'ny asa tanana sy ny maro tsy voatanisa. Tsy mety mandinika sao entusenao zizinika tuka amanjaki tunirarini sao enao mini tsy mety mijery sao enao mini tsy mety mandinika sao entusenao zizinika tuka amanjaki tunirarini. Fa akoatra ny hetsika nanamarena festival de l'écologie dia niatrika fifanana maro lafy ihany koa ireo fikambanam-behivavy farmy ireo. Anisan'izany ny fifanana manokana manoloana ny ady atao amin'ny herisetra na amin'ny vantana io na ankola. Tao ihany koa ny fifanana mahakasika ny fanaovana ranon-tsavony izay tena ilaina amin'ny andavanandro ny vehivavy tokoa. Mpampifana matianina manam-pahaizana manokana mahakasika ny fanaovana savony no mitondra ny fifanana. Andanina tao ihany koa ny fifanana mahakasika ny fahaiza-mitarika izay nampanaovan'ny ramatofoloha. Tiana manamarika fa saikana tonga solotena avokoa ny faritra rehetra nandritra izao festival de l'écologie 2024 izao. Fantatra fa any avakina karatra indray no tanterahana ny festival de l'écologie amin'ny taona 2024 ho avy io.